Ao anatin'ny fisidiam-paritra ny avy eo anivon'ny gendarmerie-pirenena amin'izao fotoana izao, mijery ifotony tsy fandriam-pahalemana ary fanatanterahan'ireo zandary. Ny toromarika sy ny baiko nomen'ny sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie-pirenena. Ireo jerentsika ny sary. Mitohy hatrany ny fisidiam-paritra ataon'ny jeneraly Tsirivelo Nicolas. Talian'ny kabinetra ny sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie ho fijerena ny fanatanterahina ny toromarika sy baiko nomen'ny sekretera-panjakana miadidin'ny gendarmerie ametrahana ny fandriam-pahalemana. Ny faran'ny herinandro lasa teo dia nidina hifotony tany amin'ny commune ambanivohitra Anilobe, distrikan'ny Vangaindrano ny tenany sy ireo delegation niaraka taminy nahitana ny solombavam-bahoakan'ny Vangaindrano sy ny lehiben'ny faritra Atsimo Atsinanana ary ireo manam-pahefana any an-toerana sivily sy miaramila nijery fotony ny fampitiarana ny paikady iadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny niaran'ny kondo tamin'ireo vahoaka anatanterahana izany. Nandritra ity fionana ity no nanambarany italian'ny kabinetra fa efa manao ny ezaka rehetra ny gendarmerie-pirenena amongorana ny tsy fandriam-pahalemana izay niainga tamin'ny fanadiovana anatiny sy ny ady amin'ny kolikoly. Nisy ny fionana mivantana tamin'ny fokon'olona tany an-toerana izay natao tao amin'ny trampokon'olona ny resana sy nandinihana ny vokatra azo taorian'ny fametrahany ireo mpakady rehetra ny volana septambra sy ny fitsangana ny dina ary ny fanadiovana ny tsenan'omby. Teo no nahatsapany rehetra fa efa miatsara ny fandriam-pahalemana amin'ny kommuna Anilobe sy ny distrika ny Vangaindrano. Mbola nanamafy ny fahavonona ny ara-iasa amin'ny mpitandro filaminana ireo vahoaka sy ny manam-pahefana any amin'ny faritriny andresena ireo olon-dratsy. Mbola mitohy any amin'ny faritra hafa ny fanaovana jerotodika ataon'ireo tombona andraikitra ambony eo anivon'ny gendarmerie.